Miarahaba tompokolahy, miarahaba tompokovavy, tonga soa ianao ato anatin'ny fandaharana Askip amin'izao alarobia mahafinaritra izao. Efa fandaharana fahatelo sahantsika ato anatin'ny volana jona izay tohanan'ny Taptap Send hatrany moa ny fandaharantsika. Fantatsika loatra, Taptap Send dia fandefasam-bola na avy any Canada ianao, na avy any Europe ianao, na avy any La Réunion ianao, na avy any Mayotte, eny na hatrany États-Unis ary afaka mandefa vola eto Madagasikara avokoa. Tsotra ny fandefasanao ny vola, sokafanao ny application Taptap Send, alefanao ny vola. Ka raha mampiasa code promo Askip ianao dia afaka mahazo 5 € be izao ny olona andefasanao vola. Aza misalasala raha mampiasa ny application ary aza misalasala ihany koa manaraka hatramin'ny farany fandaharana. Ndao ary! Fanontaniako voalohany hoe hirao ny andininy fahatelo ny hiram-pirenena malagasy. Ry tanindrazanay malala ô, irinay mba. Tena tsy haiko mihitsy izao ny andininy fahatelo an'ilay hiram-pirenena. Mba. Ka ilay. Irinay mba. Hanomponanao ny tena sy fofanay anananay. Enfin, je pense. Je crois que c'est. Ka ilaina izao tontolo izao. Fototra ijoroan'ny satanao. Tahionao ry Zanahary ty nosindrazanay ity. Hiadana sy ho finaritra. E sambatra tokoa izahay. Tohizo kely ary hoe arendrina taratasy ô. May. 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 Zay angamba le izy. Ohatran'izay ihany no haiko amin'ilay izy. Sa atao hoe oh grisa grisa. Zay angamba. Manaraka indray, ataovy miady rima hoe ito fehezanteny ito hoe za ravoravo fa malagasy. Andrekaiky eo, andraso aloha. Za ravoravo fa malagasy. Gasy tsotra fa tsy gasy fa taratasy. Zao ravoravo fa malagasy mavomavo. Andrekaiky. Zao ravoravo fa malagasy, tiako ny taniko fa manala azy. Sady manao rindrina taratasy ny DR, c'est trop débile. Tsy haiko. Za ravoravo fa malagasy. Matsiro kely ny pibasy. Andraso hoe inona re zany? Za ravoravo fa tia taratasy. Zao ravoravo fa malagasy, tiako ny taniko tsy ho any an-dafy. Andrekaiky. Izao ravoravo fa malagasy ka mihinana isan'andro mofo gasy. Ah! Sady vokatra be ny mananasy. Zao ravoravo fa malagasy ya. Ah voilà, je pense. Akipio ny masonao dia mirary soa anankiray tsotra fohy mazava ho an'i Madagasikara. Enga anie Madagasikara mba ho tahiana amin'ny lafiny rehetra anie Madagasikara. Tsisy embouteillage intsony. Hitombo fivoarana hatrany any. Ary ho. Tany tsara be. Mirary aho hoe hitan'izao tontolo izao ny fisandratan'i Madagasikara. Tsy hifampijerinarina tava. Mba handroso i Madagasikara. Enga anie tsika rehetra. Mba hisondrotra ambony indray andro any. Feno harena be da be dia. Hanan-karena be daholo ny Malagasy rehetra. Mirary an'i Madagasikara mba. Tsy hifampifosafosa intsony. Dia miara-mandroso tsika rehetra. Mino aho fa mbola. Tsy maintsy tafita Madagasikara. Zay. Zay angamba no firariantsoa ataoko azy.